Marary misarona monyaino omaly vokatry ny valana aretina COVID-19 ka teto amin'ny faritra Analamanga avokoa izany 70 kosa ireo tranga vaovao ka teto Analamanga ny 70 20% ireo sitrana somatsara ary 20% kosa ireo tranga ahitana fahasarotana izay mbola manaraka fijaboana amin'izao fotoana izao ary avy hatrany indray ny tatitry ny ministera ny fahasalamam-bahoaka mikasika indrindra ny fivoarana ny valana aretina COVID-19 eto Madagasikara. Misy 70% ireo olona vao marina fa mitondra ny tsimokaretina koronavirus, 20% ireo sitrana, 5 mony aina, raha 20% ny fitilinana tao, 20% ireo anatin'ny fahasarotana amin'ny fisaboana na forme grave, raha tambatra ny antotanisa nanomboka ny 30 martsa 20 sy 20 arivo hatramin'ny 30 mai 20 sy 20 arivo 65 sy 70 sy 4 alina ireo efa voamarina fa nitondra ny tsimokaretina koronavirus eto Madagasikara. Misa 1,077 kosa ireo sitrana izay manome ta 7,78%. 1,078 ireo namony aina, 2,03%. Mitotaly 75,73 sy 3 hetsy ny fitiliana efa natao. Toy izao ary ny fitsinjarana isaparitra. Ho an'ny datiny 30 mai 20 sy 20 arivo, Analamanga, tranga vaovao 70, sitrana 80, namony aina 2, Diana 3 ny sitrana, Matsetra ambony 4 ny tranga vaovao, 20 ny sitrana, Atsimo andrefana 1 ny sitrana, Menabe 2 ny sitrana, Amoromany 3 ny tranga vaovao, Anosy 5 ny sitrana, Melaky 1 ny sitrana, Sofia 1 ny sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana kosa dia toy izao ny fitsinjarana ho an'ireo tranga vaovao miisa 70. Ambodratrimo 1 ny tranga vaovao, Antananarivo Atsimondrano 9 ny tranga vaovao, Antananarivo Avandratrano 2 ny tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 8 ny tranga vaovao.